piscine e. Fako ny hopitaly nisy an'ny reo narary rehetra e. Dia lasa nandositra daholo ry zareo. Anisan'izany koa Noro tafavoaka tao. Ase, nga ny week-end ihany no mahafinaritra e! Fa n'inona koa? Fiainana amin'ny ankapobeany mihitsy. Ie. Tafita tsika. Tsy efa faly ve ianao amin'izao? Tsy azoko madama. Tu ne manques pas de toupet mihitsy an! Dia sahy ndry ve? Za koa loatra no lasa saina eny e! Dia misy olona marina ve an tena handroba centre, caisse-na centre? Tsy dia hoe misy vola be akory ange eo na inona e! Ohatran'ny misaina aho hoe mety hisy zavatra ambadika ihany ilay izy ka. Dia tsy mety ihany soa izao resaka izao. Lasa saina be e! Sady efa hainà fa za koa anie irery e! Lasa Tena hoe ahoana ny zavatra ny momba momba ny noro? Hay ve raha momba ny noro indray dia teneniko anao tsy manam-baovao amin'izany satria le inona le le inona izany no hita le adala inona no hita fa izy irery mbola tsy hita. Niverina niaraka indray angaha ty nareo? Inona koa no tonga dia mametraka an'izany fanontaniana izany e? Aza ahodina ilay resaka fa vakiana fotsiny ny fihetsikareo teo. Dia nokovina indray hono tamin'ity indray mandeha ity. Ny firana e! Eny e, fa inona ny anontaniako eo izao? Roa na telo taona teo ilay izy. Lahy an! Tandrema ihany izy e! No avy ny fianakavian'lahy jerena. Olombelona ihany lesy ny tena. Reraka akia chérie. Tena marina. Ampio akia. Aza manahy ianao. Efa eto akaikinao foana aho. Hanampy anao. Dia mpijery ny anay ny noho Lucia. Ka za nge efa nanao azafady e. Efa niteny azafady izy zany ko inona ndray no mitarina zavatra betsaka? Ka le izy manko somary ni-choquer an'i Lucia. Zareo tsy manana zafikeliko, ny olona lazainy fa tsy mahay mitaiza zaza. Hum, tsy hay intsony na hoe izany mihitsy ve ny fomba fanabeazana na mila vola fotsiny. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara teo ianao Fikiriko mafisolasy ianao Lasa talento ao angambe Kaota patabaiko fa tiako izy Te ho lalalalaiko fa tena tiako izy Tianao ti amo te quiero Anao tiako e Za tianao ti amo te quiero Anao tiako e Aminao ihany aza no love Baby I'm falling in love Anosafaza tsy mba MJ baby I'm in love Make it juicy Ladies Mafatifaty kely ty kely Ty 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 kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty bendy Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Ty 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 kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty bendy Please baby follow me Ito ilay chou madama a. Misaotra retsy. Ary nanao ahoana ny tany am-pianarana? Ary madama hoa toa miteny irery e! Efa miteny indray fa mandreraka hoa. Za hono tsy mahay mitaiza azy. Mitaiza an-drenibe. Dia sahy zareo mihitsy niteny an'izany. Zany ve keo sahy niteny an'izany a? Fa zay mihitsy ny zavatra tiany ho lazaina. Otrany hoe za akony tsy mahay mitaiza. Ee. Taiza renibe hono. Moramora ihany aloha na izany e. Aza dia misendodotra be nareo ka. Tsy mety amin'ny tension anao io. Ka mahakamo be ki le izy a! Fa na izany ary ange zaza iaraha mitaiza io e. Ry zareo a manana fomba fitaizany any dia ianao koa manana fomba fitaizany aty. Marina aloha ny an-dry e! Izao vavan'ny olona rehetra izao koa ve moa no andeha ataoko hahafaty tampoka ahy? Fa inona aloha ny atao amin'ilay natao monsieur kely e? Ie, zavatra tsisy dikany akory e! Dia nampiantsoana anao mihitsy ve? Mazava ho azy. Izaho koa e! Izay ange ilay lazaiko an-dry e! Tsy haiko intsony hoe na ho fomba fitezainy no mba hoe tiany amboarina na hoe te haka vola amiko fotsiny. Odry, dia nanome vola izany ianao? Mazava ho azy koa. Ny zafikeliko ange tsy tiako ambanimbaniana izany a! Humm. Dia efa milamina izany? Ie, milamina aloha e. Fa andana vidiano an'ilay gateau be chocolat be iny mihitsy anay. Mety tezitra izy izao miverina avy any rehefa hariva eo. Humm, eny ary e. Hita hatreo ilay tiany iny? Ilay misy chocolat be? Humm. Zay aloha e! Iny ary e! Mandroso ianao. Ia, manao ahoana ianao Mister James? Fahasalamana? Ah, tsara vao misaotra. Mipetrapetraha ary ianao e. Ie, misaotra anao. Inona no azoko atao anao aloha? Fa aza misahirana fa. Mafana, kafe. Tsy dia manam-potoana handraisana an'izay loatra aho angamba androany Mister James. Ah, koa tonga maraina koa ianao aloha. Fantatro fa misy vaovao entinao matoa ianao tonga maraina ohatran'io a. Tena marina mihitsy izany fa misy vaovao entiko aminao mihitsy androany. Hay, mahafinaritra izany e! Ah, mety ny teninao. Te hampiandohana aloha za Monsieur James tena miala tsiny aminao dia mialoha mihitsy aho fa mety tsy hahafinaritra anao ity vaovao entiko aminao androany ity. Tsy hahafinaritra foana. Ah, ho ento foana fa aza raha vaovao tsara na vaovao ratsy ko efa zay, tsy efa zay ve no vaovao nentinao avy any sa hoe ahoana? Eny, tsy mora ilay izy Monsieur James nefa tsy maintsy ho lazaiko anao ihany ilay izy. Fa zao an, tohera tsara aloha ianao, tohera tsara ianao dia tonio ny fonao dia aza taitaitra fotsiny. Nisy razana hitan'olona atsingevana tamin'iny RN7 iny. Ah! I Noro ve? Milamina aloha ianao, mipetraha aloha ianao, mipetraha aloha ianao. Ie, rehefa hitan'ny fokonolona ny razana dia hita fa simba, efa simba tanteraka ny razana dia tonga dia nalevin-dry zareo teny an-toerana ihany moa ilay izy. Raha araka ny fanadihadiana nataoko moa no nahitako an'io tranga io dia ilay resaka henoko koa no nahamailo an'ahy tamin'io fotoana io hoe mety madama anao ilay izy. Satria hoe ahoana no alalanao fa madama ko efa lazainao fa razana efa simba? Satria tsisy olona tsy hita mihitsy tany amin'io toerana io tamin'io vanim-potoana io. Dia tonga dia fantatry ny olona hoe razana vahiny koa ilay izy tao anatin'ilay rano. Rehefa nanantona ny biraon'ny fokontany sy ny fokonolona dia nanao taratasy rehetra. Dia nifongorona tao ny razana. Dia efa voajery teo ilay izy dia voamarina fa tena madama anao. Mahereza Monsieur James. Noro. Gravy. Ilay izy mantsy tsisy olona very mihitsy teny amin'ny teny amin'ny toerana tamin'io vanim-potoana io. Dia izay no nahafantarana hoe razana vahiny mihitsy ilay ilay hita teny. Dia inona izany no tokony hoe atao? Ny paozipaoziny, ny paozipaoziny vehivavy fotsifotsy an, sady tavy ny volony. Manampy an'izay koa ilay akanjo fotsy nanaovany. Inoako marimarina fa akanjo fotsy ilay nanaovany farany e! Ie, raha izay aloha ny akanjony any amin'ny centre e. Dia izy, dia izy ilay izy. Ah, maheriza. Dia ahoana no tokony atao izany e? Euh, efa araka ny lazaiko anao teo efa nataonay daholo ny taratasy rehetra dia ho alaintsika ny razana. Ho alaintsika ny razana dia ho alevintsika. Tsy asiantsika resaka be intsony angamba fa efa simba koa ny razana dia efa maimbo. Dia aleo izy tonga dia ho alevintsika rehefa alaintsika avy any. Izay no ataontsika. Fa dia manangona fahoriana Monsieur James a. Inona moa izany fa tena izay ny zavatra atao e. Tena mafy loatra ny mahazo anazy fa tsy maninona fa tena aleo izy tena andry am-piadanana fa izay no hitako hoe tena mampety anazy. Tena mafy e, tsy mbola misy zavatra ohatran'izao nahazo fa tena. Fotoana fa zay no lahatra fa maheriza ianao Monsieur James. Maheriza. Misaotra. Gigi. Bonsoir Ela. Teto foana. Mamonina. Oui. Ianao lahy e, misy inona? Misy zavatra teneniko anao. Mhm. Ianao lahy. Ito Noro. Ito Noro? Ah, mais c'est une bonne nouvelle. Aiza izy? Tsy tena hoe izy moa izany hita e. Tsy azo. Fa ny nofo mangatsiaka. Nofo mangatsiaka ny ahoana? Hitan-dry zareo ny fatin'i Noro. Maninona? Non, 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 Didier, non. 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 Efa tena sûr be zareo. Ny an'i James mihitsy no niantso anà teo. Efa sûr ilay izy. Dia tsy nanaiky mihitsy ve akia zareo raha tsy maty ndry? Tsy navela ratsy mihitsy ndry. Inona izany teninao izany e? Ha? Inona izany minomenona anao izany? Tsy mimenomenona fa raha tena nandinika nandinika ary ndry na dia zavatra nataon'olona no nahazo an'i Noro. Nataon'olona ahoana? Mosavy ve ohatra? F'inona indray e? Teti-dratsy, mosavy, mifangaro ao daholo izany e! Efa tetika maty paika izao ry Ndrina a! Aza miditra lalina amin'izany ianao Mamonina a! Aleo handeha araka izao fotsiny aloha ny fandehany eo fa tsy. Eh Mamonina aoka va ianao marary eo nge ianao raha malahelo loatra eo e! Aza miditra lalina amin'izany ry Mamonina sao hifiteran'ny rambony ao e! Fa inona anefa no mahatonga an'le teny an'izany? Nga Noro manana fahavalo? Tsy Noro manana fahavalo fa ny fahavalo mety mety ny olona ny hanangam-pahavalo amin'i Noro. Zay. Na koa. Na koa ahoana? Hum? Na koa inona e? Inona no tenitenindreo? Aleoko mangina fa mbola ho avy ny andro iray any an, tsy maintsy hivoaka foana ny marina. Hitanao re? Aleo matory amin'izay ary aloha e. Fa aza dia mieritreritra be an'izany fa tsy. Hum? Na mafy ary izany. Hum? Zay hoa oh, zay hoa. Mamonina a. Mamonina. Matory amin'izay aloha. Mangina kely. Aoka izay. Mampalahelo aho ry mama. Izao foana izany ny fiainana. Mahereza ianao e. Aoka izay ny zanako. Tsy mitomany intsony. Izao ny lahatra. Toneo fo. Sokatra ny fiainana ry mama. Tena tsy fantatro intsony hoe tena. Ka ohatran'ny mamehy tsiny an'Andriamanitra ange ianao ry izany e. Izao any lahatra. Zanakao eritreretina. Ny noro efa vita. Hay. Ahoana tokoa moa? Dia inona no tokony hatao aloha izao? Vitaintsika aloha ny adidy momba ny nofo e. Atao izay mampiadana azy. Vita ny fihazakazahany eto an-tany. Dia ahoana, ahoana ny hilazana ny anay? Ah. Rasalamiko aloha an! Tsy tiako mihitsy ny hampahafantarana azy an'izany. Mbola kely loatra izy e! Tena zany ve moa dia ho avela amin'izao ve iny zaza iny? Ka mbola kely loatra izy ho'a mihantsy anao. Eny e, marina koa aloha izay e. Raha sanatria maninomaninona koa iny angamba dia tsy haiko intsony. Vao mainka tena. Eny e, fa ianao no tokony hitraka. Tombon-dalana ny azy. Se anankafateson, mangalaha aloha aina. Mbola be dia be ny didy miandry antsika rahampitso. Zany zanako. Eny mama, ianao koa ohatr'izany, mangalaha koa aina. Raha mahazo tory ianao dia tsaratsara kokoa ny matory kely e. Eny e, hiezaka mama, hiezaka, hiezaka. Mahereza zanako a, mahereza. Misaotra e, misaotra. Zay. Bonjour mama. Bonjour. Ary iny mikoropadropaka be ity e? Tsy tara ry mama. Efa firy izao? Io jereo famataranandro. Amy 9 sasany izao. Fa maninona nefa raha mba manao réveil? Tena tsy arako intsony izany ry mama fa tena efa vita izay iny fa dia efa taraiky be mihitsy aho. Hoentina amin'izao angaha io? Io no mba kely aloha. Re tsy le ty e. Tsy mama koa zany tena tsy tsy le io le efa maika ve rangaha? Ka zay mihitsy anie no tenenako anao e. Le Aza mikoropatropaka hoa. Vao mainka tsisy malemy zay aloha ny zavatra ataonao. Mbola memezanareo ihany le olona nefa efa tara. Jereo tsy. Zao e. Ty fafao amin'ity. Tsy afaka ity fa izy Delphine teo e. Any amin'ny anay izy. Ary angaha ianao tsy hanoroka ny zanakao akory? Io mba angaha mahakamo mihitsy. Le olona efa maika. Tsy manam-potoana amin'izany koa ianao fa le dia izy Delphine teo angamba soloina angamba mety amin'ity izay no tena haingana amin'ity. Keto a! Fantatrao moa hoe andro inona androany? Ah efa ta. Delphine a! E téléphone any any am-piasana zany mama, taty aloha fa maika, le ty efa maika le olona tsy tsy le Delphine koa raha fa tadavina tsy. Tsy omeko anao ty raha tsy valianao aho. Inona ny raha omeko anao aloha fa maika sao dia any am-piasana zany, inona ary e? Inona teneno? Teneno aloha hoe andro inona androany? Valio ahako, zay vao omeko anao ty. Mama, telephone any am-piasana ange iny e. Zany fanontaniana tsisy dikany zany resahanareo anah. Zoma androany. Tena hita mihitsy nareo efa antitra. Zay taty, zay efa tapaka le téléphone. Ka manontany anao aho a, andro inona androany? Zany efa tenako anareo zany hoe zoma. Fantatrao fa anniversaire ny anay androany? Nga moa? Mahabaraka an'le zanako. Hay. Zao a. Mbola maika ny andeha hamonjy asa sa andeha mba hanoroka ny zanakao? Afa-baraka an'ilay zanako kely, tena tsy tadidiko mama. Tena tsy tsaroako hoe anniversaire-ny androany. Afa-baraka. Bonjour madame. Bonjour monsieur. Bonjour akia. Tena miala tsiny ry zareo fa iza niantso anao teo? Ohatry ny naheno feo aho teo nefa za mbola namitamita zavatra tary ambadika tary. Le ramose very tadidy io akia, mila vonjy amin-dry hono izy fa tsy henon-dry akory. Zany? Oay tena azafady ry ramose a! Tena azafady. Ary manino monsieur zany e? Tsy marary nga? Tsy haiko ary latsahan'ny café dom ao teo le café dia latsaka aty amin'ny akanjoko aty. Dia saika asiako maka akanjo azy ireo fotsiny re. Mbola akanjo vaovao fotsiny aho. Izay no nanatsoko an-dry. Hay, aleo ary fa hanaterako chemise eo ramose e. Dia atao an'ilay chemise ilay fetina miasa sa hoe ahoana? Anniversaire an'ilay zanako androany an. Hitan-dry ilay polo mangamanga iny Alain? Ilay polo mangamanga ilay tian'i anay be iny. Ilay préféré be an'i anay iny. Hay ilay mitovy mitovy ny any amin'ireo mianaka? Iny mihitsy. Iny an, dia tonga dia alaivo koa ny an'ilay petit prince keliko iny, tonga dia atero any amin'ny chambre-ny. Tonga ao dada hiarahaba anniversaire an-dry rehefa avy eo. Vetivety. Izy ary mbola matory. Angaha? Ataovy chemise indray ary aloha e. Any e? Dia ity cravate ity koa. Soloy ilay cravate anankiray, jereo cravate anankiray io. Hay. Fa aza mikoropaka ndry an! Izay mianaka mbola hisakafo maraina. Mazotoa aloha nareo e. Oay, Delphine a! Efa mba nataon-dry daholo ve le liste an'le zavatra karakaraina androany? Ah, raha miteny an'izany liste izany nareo, mila mila sakafo spécial le bandy kely androany a! Na manina ry mama raha hoe mba entina any amin'ny restaurant lery? Humm. Efa herinandro izao izay sisa no nanomana an'io sakafo atao androany io. Tsy ho isan'andro ange no folo taona izany ny tovolahy e! Aleo fa tsy hiditra aho. Izay mihitsy. Sady ny plat préféré an'i Monsieur kely ange Monsieur James ka efa izay sy Bebe no mikarakara azy. Hitako eo izany. Raha izy koa no andrasantsika amin'io dia raha miandry antitra be eo ianao. Zay vao afa-po. Afa-po tsara. Hono akia, iza daholo akia ny rendez-vous important-ko androany? Euh, raha ny androany aloha an, raha ny any ivelany, tokony hanao rendez-vous miaraka amin'i Monsieur Smith ianao à 14 heures, momba ilay renouvellement ana contrat. Dia raha ny ato amintsika indray an, misy réunion miaraka amin'ny service commercial ianao, handaminana an'ilay programme an'ilay team building, ilay efa nahemotry indroa iny. Amin'ny efatra sasany izay fivoriana izay. Dia anio maraina, tokony tamin'ny sivy sasany teo, izany hoe efa tara indray ianao io izao, misy an'ilay. Ah, aza, aza aroana, aza asiana tonga dia annulé daholo. Annulé izay azo ahemotra, ahemory an. Izay azo foanina foano. Dia ny ambiny jereo andro manaraka any aloha fa za misy zavatra tsy maintsy important alehako any an-trano. Ok. Fa inona aloha ity mahazo an'lah ity e? Marary angaha? Zany hoa. Je peux t'aider anie e! Efa antitra angamba akia. Sa tsy ampy câlin? Aiza kosa i antitra io e. Tena marina. Hono hoa fa maninona hoa ianao? Tsy zany akia fa anniversaire anay akia androany. Dia raha tsy nampatsiahivin'i mama dia tena adinoko tanteraka mihitsy. Menatra akia ry Halisoa. Zanako lahy tokana ange akia iny. Raha mba teo mantsy Noro a. Tena. Za nefa tsy nanadino ananay kely. Ie, tadidiko hoe anniversaire-ny androany. Je lui ai même acheté un cadeau anie e! Ha! Zany? Ie! Wow! Nividianana cadeau izy. Milay kosa akia zany akia Fery. Tena inona no niratina daholo ilay rendez-vous-ko rehetrarehetra teo a! Tavelanao nieritreritra teo tafa-tsonga hoe mbo avelao mi-programmer ny zavatra rehetra rehetra fa tsy niteneninao mialoha anah nefa fantatrao ilay izy. Hein? Ka de un aloha secrétaire-nao ny asako. Izay ampanaovinao anah rehetrarehetra dia ataoko daholo. De deux a, tsy mbola ananako fahefana tanteraka aloha ny hanapaka sy handamina ny programme-nao any an-tokantranonao any. Ary fahatelo manaraka an'izany an, maika ho ataoko surprise anao sy anay ilay izy. Mahafinaritra akia ndry chérie a! Tena tsy manadino anay mianaka mihitsy an! Tia ndry izay mianaka. Merci chérie. Dia izao ary an! Aza rater daholo indray ny progr ny rendez-vous-ko rehetrarehetra teo a! Hein? Dia izao dia izao ianao ry. Mandeha manatitra cadeau any amin'ny anay. Sa ahoana? Ok ary e! Sûr. Navelako ianao izany, mazotoa. Ok. Zanako malalako a! Fa inona kay mampidongidongy anao tsy andehananao handeha amin'ilay fety e? Fa maninona? Za tsy andeha Fa maninona ho ahy? Ny akanjonao tsy tianao? Hum? Hosoloina? Fa inona ary? Hum? Sao dia le le t-shirt misy héroïne ary no tianao e? Inona ameko anao? Fa inona ho'aho? Hoy anay an. Zao ary an. Maminette ny tsy tianao. Nanao izay nampalahelo anao. I Delphine nitreritrerina anao. Ataoko mihina faty iny Delphine iny. Fa inona ary e? Ratsy andeha. Inona ny antony ary aloha e, lazao an'i Maminette, inona ny antony tsy andehananao ho any amin'ilay fety? Fetinao anie io e! Mahafinaritra ange izany hoe fety izany e! Fetiny. Ary aza mitomany ohatran'io, simba anie bogosite anao e! Aleo fa Maminette, jereo ny ranomaso. Simba hoa ny bogosite anao fa aza mitomany ohatran'io, f'inona ny problème nao, inona zanako a? Hum? Ny papa tsy tianao? Zao ary e, andao tsika andeha fa tsy tiantsika intsony iny papa iny. Ody. Ah, manao ahoana nareo? Mandroso e. Ia. Fa aiza ianay? Ianay mbola any amin'ny chambre any, izy mbola ampiakanjoana. Dia ahoana? Mipetrapetraha aloha e, mipetrapetraha fa antsoiko izy. Any an? Jereo ny décoration zareo, tsara be. Waouh! C'est très joli. Papa ô, rehefa anniversaire-ko dia atao ohatr'izao koa nenah. Oui, bien sûr akia. Dia tsy adinon'i papa ve ilay cadeau an'i anay? Ah, io ka. Efa natahotra aho hoe sao dia adino. Mbola miomana be ny fekelinay ry zareo, tena ialana tsiny indrindra. Aa, tsisy tsiny fa zay mianaka no tonga aloha aho teka. Sao dia misy hanampiana anao aloha e? Sao dia mbola misy tokony karakaraina? Aa, tsisy ininona, tsisy ininona ka. Andraso nareo aho hirosoako jus, any a! Sy ny Delph koa ohatran'ireny hoe vahiny be ery ireny izay. Ndao alaintsika any amin'ny chambre izy e! Ny anay ve? Zany ary mety mahafinaritra anazy koa raha mahita an-dry amiko. Izay koa aloha no nieritreretiko izay. Ndao e! Ianay a! Fa maninona ianao raha miaraka amiko mandeha ery amin'ilay fety e? Inona kay problème anao iny e? Bonjour mamie. Bonjour. Bonjour. Ay, miala tsiny ry reto. Ohatran'ny korontandrotana be ato. Mbola manoatra ménage kely le zaza. Tsy maninona ka. Bonjour Anay. Bon anniversaire elah. Bon anniversaire Anay. Là ce n'est pas poli mon fils hein. Tu sais les autres tu dis bon anniversaire toi tu dis même pas bonjour. Tsy mety zany anay a. Maninona io miavonavona ohatr'izany? Fa inona mampidobodoka anao ohatran'io e? Hum? Zao no lazaiko anao an, mba mahalala fomba. Ah, laisse tomber mamie fa il n'a pas l'air dans son assiette. Le pauvre. Mais ce n'est pas une raison. Eh, allez Anay, dis merci. Merci. Fiavonavonana tsisy ohatran'izany. Na izany ary. Fa maninona anay papa? Sao a. Ndry a. Miresaha amin'ny anay. Izy angamba mety hiresaka amindreo inona ny antony anaovany an'izao zavatra izao. Fa zao, zay sy ny dadan-dry a, andeha hivoaka kely ery, hanamboamboatra ny zavatra any dia le fety izay ho ataontsika dia resadresaka izay. Any a. Ie, mila namana resahana angamba izy dia zay sy mamie hikarakara kely zavatra tsy tsy ambadika aloha. Fa hozy izy Delphine hoe efa tsy misy karakaraina intsony ko. Eny e, ny ndry zareo no tsisy karakaraina intsony fa nitondra zavatra tsika teo dia hikarakara an'ireny izay. Eny ary. Tsika mandeha. Fa maninona ialahy tsy mety mankaty amin'ilay fety? Za malahelo an'i mamanay. Mamalahy koa manjary malahelo an'lah raha vao malahelo elah. Za rehefa malahelo an'i mamanay dia hoy izy hoe eo foana izy na dia tsy hitako ary izy. Ndao lesy ho any amin'ilay fety a! Misy cadeau hozy izy maminety? Ie sady za nitondra cadeau ho an'lah. Hojereko. Ary an'i papa le izy. Tao ary hoe. Efa samia maka. Ao e, raiso daholo. Iza? Iza dia tsy fantatro mihitsy ny ananay. Ny azy tsy maintsy misy chocolat. Izay no tiany. Ianao zany tsy tia an'itony? Tsy tianao ve? Oay le Dieu. Ao ary. Tsinotsinona e. Tsinotsinona ary anay a. Tsaboka be ohatr'izany, tsaboka be ohatr'izany. Moramora fotsiny. Dum. Ato koa mba misy ato. Hay mitovy ihany kay. Bonjour Taty a! Ah Karina, bonjour ndry! Bonjour Taty. Petrapetraha. Andeha hivoaka nga Taty izany? Ah, ie, andeha hivoaka fa mbola tsy maika aloha e, za raha mbola Nefa za mampidi-pily eto. vao tonga. Hum, ka tsy maika hoa za fa inona vaovao? Ah, tsisy Taty a! Mangivangy fotsiny izany e. Tsara akia izany a, tsy manana. Ohatran'ny hoe dia olon-kafa ery koa ny filazan'i Taty anazy. Misaotra va fa tsy manadino. Ka saika ho aiza izany Taty teo? Ndeha ho any am-pianaran'ny anay an'Ampetsona. Fa misy inona? Ohatran'ny tsy faran'ny volana anie amin'izao e, tsy fanovana écolage. Sa ny écolage-nareo koa tsy trimestriel ohatran'ny an'i Loanina? Sioka, ohatr'izany mihitsy. Ka inona izany ny ataony taty any? Hum, tena mbola tsy haiko akia. J'espère que c'est pas grave aloha e. Eny e, mety tsy zavatra grave fa nendreo nge akia e. Ampitsoin'ny ray aman-dreny daholo izao zavatra rehetrarehetra izao na zaza mievina ary ohatran'ny tsy manan-katao. Tena zany mihitsy ve taty? Zany ko. Kanefa taty ohatran'ny efa be dia be nge nampantsoin'ny bureau tany e. Non non non, tsy marina izany. I anay nge ka zaza hendry, mahay miaina e. Sa misy zavatra. Na mety misy travaux indray mety hitsony anah, mety izay no itadiavany ahako. Fa taty a, tsy ny vola nge no mamaha ny olana e. Ekeko izany tenin-dry izany fa ny vola no mamatotra ny vava. Ary ny anahy tsy tiako mihitsy ny zafikeliko no esoesoina amin'ny hoe délinquant nefa zaza hendry iny. Izao taty a, Aza atao mahatezitra a! Mba miteny fotsiny aho. Inona no tian-dreo lazaina e? Ary sao, sao ary dia mba zavatra hafa no tadiaviny anay aminao. Ohatra hoe inona? Hoe mila fitiavana izy. Izany hoe mitady tous les moyens izany izy mba hisarihana ny attention antsika. Hum. Tsy mino an'izany akia za. Ary aleo aloha andeha fa sao dia tratran'ny bouchon be any ahako a. Andraso taty a! Afaka miaraka amin'i taty raha mety. Oui oui, ça me va. Bon, merci. Bonsoir maman. Mama. Ah, ianao mihitsy no andrasako. Fa ahoana fa misy inona? Petrapetrahana ianao. Fa misy inona? Ohatran'ny lasa fisainana mihitsy hoa zany ny fiainantsika. Ny fiainanao, ny fiainan'i anay kely. Mafy anaty nareo. Ka misy vahaolana amin'izany izany nareo? Andraso aloha mba haka vera koa aloha. Hein? Aza zara ny ninao ry ko. Vetivety aloha. Eh, ka inona no vahaolan'ity mama re? Dia raha nandinika aho, tsy efa tokony hanambady amin'izay ve ianao ry Koto? Ohatran'ny retour vers le passé izany resak'i Mamy izany a! Tadidiko tsara mihitsy a! Za dia ianao dia i Papa niresaka an'izay indray andro izay. Sa za no diso? Tsy mivazivazy aminao anie ary Koto e! Resaka matotra izany lazaiko anao izany. Resaka ramatoa be izany asio fandombera kely any aloha ijerena an'izany resaka ireo izany hoe resaka matotra izany dia eto ary ny teninao. Ka zao anie, ianao anie mbola tanora, tokony mbola rariny ianao zany raha mbola hanambady. Ry mama, nareo ve hatramin'ny nalasan'ny papa maninona nareo mbola tsy nanambady hatramin'izao no manako ity ny androany? Zavatra samy hafa mihitsy nenao sy nenay sy papanao. Nenay efa voady mandramaty, any paradisa ary mbola tontosaina. Tena tokana ary mama ny tsy himehy aminao a! Tena marina! Fa ny anay sinoa ry zany voady inona ny anay aminao? Ny anay koa anie mba voady mandramaty ohatr'izany koa e! Eny e! Fa za nge zao raha mandinika e! Ianay ary efa misy folo taona. Izany hoe raha izao ianao izany no manao ny zandriny dia mba misy elanelana folo taona izy izy aminao. Hay ve izay no tena tianareo hatongavana? Izany hoe tsy ampy anareo intsony hoe ianay irery ny zafikelinareo dia te-hanana zafikely anankiray ho lalaovina indray nareo. Dia izay mihitsy no tena tanjona tianao tratrarina io raha fahazahoako azy. Tsisy an'izany re e! Fa inona ary? Mandinika ny tenin'i Karena an! Karena? Jereo am. Mbola complice nareo sy Karena ndray koa zany le resaka. Eh, ry mama. Aza tapahanao aloha ny teniko e. Ah. Ka nareo sy Karena hozy ianao teo dia nareo sy Karena zany no miray tsikombakoma amin'ity afera ity. Ka Karena hoa niteny tamiko hoe sao dia misy zavatra tsy ampy amin'ny anay mampatonga anahako ampiantsoniny any am-pianarana foana. Ampiantsoana any am-pianarana? Tsy azoko ampiantsoana any am-pianarana ahoana nareo? Fa inona indray no nataon'ny adala inona? Hay, zavatra tsisy dikany izany e! Efa milamina izany. Tapahanao foana koa ny teniko. Hay, azafady ary e! Eny e, dia tohizo ny teninao ary. Reraka no handeha. Izay fotsiny hoa, tokony hanambady ianao. Hanambady an'iza ary? Ha! Sao dia mba eritreretinao raha vao hoe tamin'ny taonanay tamin'ny taloha ka hoe izaho indray no nolotra vady ho anao? Izay fa tafadrimandry! Eny ary tafadrimandry nareo. Oh, tu pues de la gueule là. Tu pues la con là, Gigi là. Sosotra taiza indray là. Niaraka kely tamin'i James andro. Ah bon? Dia mba manao ahoana moa lery a? Ao izy eo. Soa. Mety ihany koa ve lesy? Zakany zakany ihany aloha hatreto. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara teo ianao Fikiriko mafisolasy ianao Lasa talento ao angambe Ka ho tampatampaiko fa tiako izy Dia ho lalalalaiko fa tena tiako izy Tianao ti amo te quiero Anao tiako e Za tianao ti amo te quiero Anao tiako e Aminao ihany aza no love Baby I'm falling in love Anosafaza tsy mba MJ baby I'm in love Make it juicy Ladies Mahafatifaty kely ty kely Ty kely ty ty kely Mahafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mahafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty baby Please baby follow me Fa inona no mahatonga andry ty kely Miova hatramin'ny famindrako sy ny fiteny Tsy haiko e, tsy haiko Zany angamba le hoe tia Zany sa ropiaro aminao Tavelako misy mikitika ianao Za aminao, ianao nenah You are my only love Za tianao, ti amo, te quiero Anaro, te acuerdo Za tianao, ti amo.